只有我分辨联系现在咱们无聊我半天也没有没出息你都让我们跟他们分了这些东西我没有人分了这些你打开我们的拉人发麻的那么多年了Il y a des gens qui ont fait des choses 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 qui ont fait Voici Seigneur, pour louer ton nom et pour te donner le meilleur de nos dons, notre amour pour toi. Sabata masne sondai anketin dia petroko eo ampelatananao izany sabata masinao izany mangataka vavaka aminao izy dia manitra amin'izao toetra raha izao fatatrao fa misy aretina mifamofao ingane ny vahoakanao andriamanitra mba ho arovanao amin'izany aretina maro samihafa izany anketin dia mangataka vavaka koa izay ho an'ireo tandrazanay ianao no malala mahasoa ny tandrazanay eny mipetraka ao ampelatananao ny programma rehetra izay kasainay atao amin'ity sabata ity ho voninahitra ny anaranao izany programma izany zay zavarehetra mahasoanay dia ankininy amin'ny anaranao amin'ny anaranao mavonjy no angatanay zavavaka izany amen Mbola faly miarabatsika sirairay avy indray a natratra izao sabata masina izao masina ho izy satria ny andro sabata dia namasin'Andriamanitra tamin'ny fomba manokana manoloana andreo andro rehetra ka manamafy amintsika ihany koa izany zavatra izany fa hanamasina antsika manokana Andriamanitra amin'ity andro an'ity ametraka ny tanany eo amin'ny fiainantsika sirairay avy izy a amin'ity sabata fitsarana ity ka manasanao ry izay mba hanaraka ity fandaharana fanompoavana ity a hatramin'ny farany anatin'izany dia
iaraka isika hiderin'Andriamanitra, iaraka isika anompo, iaraka isika hianatra ihany koa ny tenin'Andriamanitra. Ary manasanao ary mba hiaraka iaina aminay ity programma ny fampofavana ity, izay anovozantsika hery vaovao indray avy amin'Andriamanitra. Tsy andry ilay intsony isika fa andeha avy hatrany hiaraka hametraka ny fiainantsika eo ampelantanin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fanaovantsika ity iray ity, ma vie est dans tes mains. Andao ary.
Ny Ranambavoahady dia nilaza fa ny fitsoron'ny vavolombelona iray dia mahery lavitra noho ny toriteny folo. Ka androany dia manana tombontsoa isika manana an'ireto rahalahy sy ranabavy izay nasa hijoro vavolombelona eto anolohantsika amin'ity androany ity noho ny zavatra iainany manoloanan'izao toejavatra mitranga eto amin'ny firenentsika izao, eto amin'ity tany izay iainantsika ity izao. Ka manasanao ary mba hiheno izany fijoroan'ny vavolombelona izany izay arahantsika amin'ireto rahalahy sy ranambavintsika ireto. Andavary. Mirabadika rehetra indray tonga amin'izao fotoana ahafahana hifampizarana fanandramana izao. Ny fanandramana hoentiko androany dia fanandramana iainako manokana amin'izao fotoana izao. Izaho moa izany miasa amin'ny hôpitaly. Dia ny servisy esako no anisany natokana hidirana sy hitsaboana an'ireo marary n'ilay coronavirus. Dia ny mpiara-miasa amiko misy efatra hatran'ilay aretina. Ny etsy an-dany ny vaovao sy ny hanao manjery antsika ihany manampitrotraka. Ny fianakaviana mitaitaina dia mazava ho azy nisy fotoana natahotra ihany koa ny tena. Dia rehefa nandeha nefa ny fotoana dia nieritreritra hoe fa inona moa izany ny tena mampanahy, inona ny tena mampitaitaina, matahotra ny ho faty ve, matahotra hotratra n'ilay aretina ve, sa matahotra ny amin'ny ho avy sa dia inona loatra. Nandinika kely mihitsy tamin'izay fotoana izay ary tonga saina hoe zava-poana anie izany ny finoako ny tena marina e, fa mifototra amin'inona izany ny finoako ny tena marina. Dia tadidiko tampoka ireo teny fikasana ao anaty baiboly toy ny hoe ny tsitsina zahiny maika fa izao moa. Mankanesa ty amiko anareo izay miasa fatratra sy mavitatretina fa izao no anome anareo fitsaharana hoy izy, ary aiza ho aiza ny finoana. Nefa izy miteny hoe raha manana finoana tahaka ny voatsinampy isika dia afindra tendrombohitra. Dia tamin'izay fotoana izay niova ny fomba fijeriko nentiko teo amin'i Jesosy izay fanahiko izay ary nangataka fiadanam-po taminy. Dia zavatra anankiray maharesy lahatra koa dia hoe rehefa mitondra mbavaka ho any hafa isika dia mahazo fitahiana avy amin'izany. Ka nanomboka tamin'ity herinandro ity izany dia nivavaka ho an'ny mpiara-miasa tampoko, nivavaka ho an'ireo marary ao am-piasana ary nivavaka ihany koa mba hotahian'Andriamanitra ho fantsona hitondra fitahiana ho an'ny hafa sy hitondra fifaliana ho azy ireo. Dia zavatra tena mahafaly tamin'ity herinandro ity dia betsaka ny marary tao am-piasana mankasitraka ny amintsika izay zaraina. Marina hoe zavatra kely izany fa hitako hoe amin'izao fotoana izao tena ilaina be ilay izy, satria be dia be ny olona hianjadian'ny rarin-tsaina
tena hoe stressé ny fiainana dia lasa kizitina, lasa mora tezitra. Fa na zavatra kely ohatr'izay ary zarentsika dia efa mitondra zavatra be dia be ho an'ilay olona. Dia anankiray koa isaorako manokana an'Andriamanitra ny fiarovany. Tena tsy amin'ity resaka aretina ity ihany fa amin'ny fiainana ankapobeny dia tsapako mihitsy ny tanan'Andriamanitra eo foana. Ary entiko ampaherezana antsika izay dia hoe ninoninona olana mianjady eo amin'ny fiainantsika, mety aretina, mety olana ao an-tokantrano, resaka fianarana, zavatra karazana be dia be tsy tambohisaina eto an-tongotr'i Jesosy izany ary takio aminy teny fikasana be dia be izay ao anaty baiboly ireo. Dia anankiray koa dia hoe sahia ho tonga fantsina hitondra fitahiana ho an'ny hafa dia rehefa tanteraka izay dia azo fitahiana avy amin'Andriamanitra koa isika. Ary farany dia izao, ninoninona zavatra mianjady ny fiainantsika dia azan'ny fitantainana ny alefa aloha fa indraindray sao sanatria izay fitantainana izay indray no hitondra aretina sy fahafatesana ao antsika. Fa mijereva foana ny lafo tsara ny zavatra, ahitao fifaliana ny zavatra rehetra. Mety hoe anatin'ny confinement tsika amin'izao fotoana izao ampiasao amin'ny zavatra tsara ny fotoanantsika ahitao fifaliana izany. Dia manarany toromarika rehetra homenantsika fa tsy hoe mivavaka isika mba ho arovan'Andriamanitra dia tsy hanaraka ny toromarika intsony fa zavatra mifameno ireo anankiroa ireo. Dia mino aho fa samy arovan'Andriamanitra daholo isika tsirairay avy samy hotahiny ihany koa ary samy ombany amin'ny fomba manokana. Voninahitra ho azy rery any. Amen. Manahoana daholo eo faly ny tenako amin'ity androany ity hitondra fampaherezana ho antsika amin'ny alalan'ny fijoroana vavolombelona. Ny tenako manokana dia miasa foana isan'andro nefa ny olona rehetra dia ao anatin'ilay antsoina hoe confinement avokoa. Ahoana ny fomba niantrehako an'izany nefa ny olona rehetra any an-tranony avokoa? Isa-maraina dia ohatrany mahazatra ihany ny fatao, izany hoe miaina ao anatin'ny tenin'Andriamanitra, miantso an'Andriamanitra mba hiaro ary mivavaka hatrany mba tsy ho tratran'izany aretina izany. Fanandramana anankiray izay tiako hoentina sy hozaraina amintsika ity fanandramana izay hotantaraiko amintsika ity. Ao amin'ny tenin'Andriamanitra dia misy milaza hoe Jehovah no mpiandry ahy ary tsy ananjava mahory ahy. Eny, fa na dia mandalo loasa aloko ny fahafatesana aza aho dia Jehovah no aloko ary izy dia miaro anahy. Dia izay fanandramana izay no tiako zaraina amintsika. Isan'andro fanandro dia mitebiteby fatratra ny olona, isan'andro fanandro dia miaina ao anatin'ny ny azo lazaina dia hoe tahotra ny olona. Ary indrindra fa efa mipetraka ny toromarika rehetra hoe tsy mahazo mivoaka an-trano fa mety ianao no lasa mitondra ilay manaparitaka ilay virus. Ka nefa ny tenako dia miasa isan'andro, ka noho izany dia mivavaka isan'andro, ampitomboana ny vavaka. Ary isaorako antsika rehetra izay mitondra mivavaka isan'andro ihany koa any tenanay, ary tsy izay ihany fa maro ireo izay voatery izay tsy maintsy miasa indrindra satria ilaina ireo zavatra izay hiasanao ao anatiny izao confinement general izay iainantsika izao. Ka ny fampaherezana tiako sotomana sy akana lesona ary ampaherezana antsika dia izao hoe ninoninona ady izay atrehantsika, ninoninona lalana lalovana izay lalovantsika. Eny, fa na dia mandalo izay hoe aloko ny loasahany fahafatesana aza dia maninona Andriamanitra?
dia miaro Andriamanitra. Miaro Andriamanitra ary hita mihitsy ny tanany a izay mitazona sy misakambina isan'andro san'andro rehefa mandeha miasa ianao. Ao anatin'izany anefa dia tsy maintsy atao ireo toromarika rehetra izay omeny ireo manam-pahefana tahaka ny hoe manisy a ireny kasibosy ireny a. Ao anatin'izany ihany koa ny manasa tanana dia tena iny zava-dehibe satria na miakatra ascenseur ianao na mamo poignet ianao ninina zavatra ataonao a dia tena zava-dehibe a ny fanasana tanana satria miaro anao a mba tsy hitondra ilay otrikaretina ary tsy hanaparitaka ilay otrikaretina izany. Riavana izay manatrika sy mihelo izao fijoroana vavolombelona izao a mampahery anao amin'ny fomba manokana ny tenako. Naiza toerana misy anao na aiza ianao na aiza dia mampahery anao ny tenako hoe mijoroa hatrany amin'Andriamanitra fa izy ihany a no any fampaherezana lehibe indrindra sy any tena mampahery atsika amin'izao fiainana izao ka dia mahereza tompoko. Amin'izao fotoana izao dia tonga indray isika eo amin'ny fotoana manokana dia ny fanompom-pivavahana makasika ny fanatitra sy ny hampafolony izany ka ny maromarina kokoa dia ny hoe fanompom-pivavahana ny fanolorantena. Ka manasanao a mba handray ny baibolinao ka hijery izay voasokatra ao amin'ny Malaki toko fahatelo ny andininy fahafolo. Dia nefa mahazatra antsika loatra izy io nefa mbola anasaiko anao indray androany mba hiarahantsika mamaky. Izao ny voalaza amin'ny anaran'i Jesosy: eto nareo ny fahafolo karena rehetra ho ao amin'ny trano firaketako mba hasikanina ao an-tranoko, ary izaho toetra amin'izany aho ho Jehovah Tompony maro raha tsy ovaiko ny varavalan'ny lanitra ho anareo ka ampidinako fitahinany manana ambiampy ho anareo. Izany no teny fikasana atolotr' Jehovah ho antsika androany. Mandritra ny ity fotoana fohy ity dia manasanao mba anajanona ny horonan-tsary ka mandritra ny minitra vitsy dia asao ny ankonanao na ny olona manodidina anao mba hiaraka hanao vavaka. Bonjour les amis, aujourd'hui nous allons suivre une histoire qui se trouve dans la Bible. Cette histoire se trouve dans Luc 15, versets 1 à 7. Jésus raconte qu'un berger a perdu une de ses brebis. Nous allons voir ce qui s'est passé. Il était une fois un troupeau bien heureux dans les montagnes, sous le regard attentif de son berger. Un papillon libre comme l'air vint se poser sur la tête d'une brebis. La brebis se dit: « J'aimerais tellement être comme ce papillon et aller où je veux, au lieu de rester dans cet enclos. » Mais le berger qui la surveillait l'a mis en garde de ne pas aller plus loin et il la regarda avec insistance. Profitant d'une occasion rêvée de s'échapper, la brebis fit le choix de désobéir à son berger en quittant le troupeau toute seule. Le berger remarqua très vite que son troupeau n'était pas au complet. Il compta jusqu'à 99. Il lui manquait une brebis. La brebis qui s'était éloignée s'était perdue. Pire encore, elle s'était coincée une patte et ne pouvait plus bouger. Paniquée, elle commença à regretter son berger et la sécurité de son enclos. Tout à coup, un bruit lui fit craindre le pire. Était-ce un loup ? Était-ce un ours ? Était-ce un mercenaire ? Ouf, se dit-elle, c'est mon berger qui vient à mon secours. Je vais rentrer chez moi. Le berger la mit sur ses épaules et la ramena dans son enclos, parmi le troupeau.
fou de joie. Le berger alla se réjouir avec ses amis et proclama la bonne nouvelle partout. Et toi, veux-tu aller plus loin? Premièrement, lis le texte biblique, Luc chapitre 15, versets 1 à 7. Deuxièmement, cherche à comprendre. Le berger doit te faire penser à Jésus. La brebis doit te faire penser à toi. Chaque fois que tu t'égares et que tu te perds, comme cette brebis, Jésus te cherche et vient te trouver là où tu es, comme ce berger. Dès qu'il te voit, la joie le remplit. Il te place sur ses épaules, te ramène et dit à tout le monde qu'il t'a sauvé. Par compassion, Jésus se présente à toi. Par amour, tu l'accueilles, tu te repens et tu le laisses te porter. Qui que tu sois, quoi que tu fasses, où que tu sois, Jésus sauve. Troisièmement, prie Dieu. Voici un exemple de prière pour t'encourager à t'adresser au Seigneur. Père Céleste, je me suis égaré, je suis loin de toi et je suis perdu. Je crois que ton Fils Jésus est le berger de ma vie, qu'il est là et qu'il me sauve. Je te demande pardon, je laisse Jésus me sauver et me ramener dans tes voies afin qu'il se réjouisse. Amen. Merci les amis d'avoir bien écouté l'histoire. Tout l'oublier.
Miaraba tsika rehetra indray tratra izao sabata vaovao izao. Fotoana sarotra ny ainantsika ankehitriny ary betsaka amintsika ny malahelo, betsaka amintsika ny matahotra, betsaka amintsika ny marary. Fa mbola isaoran'Andriamanitra satria eo mandrakariva izy. Ary na dia eo ary izany fahoriana izany, na dia eo ary izany alahelo aty ampontsika izany, na dia eo ary ny tahotra amin'izay sy ny tebiteby amin'ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao, dia ampatsiaro antsika fa tiantsika Andriamanitra ary miaro antsika. Miahy antsika izy, mahafantatra ny alahelontsika izy, mahafantatra ny fitarainantsika ary maheno antsika. Ary tiako zaraina ilay teny eo amin'ny Romana toko fahavalo ny andiny fahavalo amin'ny roapolo ilay manao hoe fantatsika fa ny zavatra rehetra dia miara-miasa ahasoa izay tian'Andriamanitra. Ka matoki mandrakariva, mitsoroa mandrakariva, fa ninina zavatra mitranga dia eo anilantsika mandrakariva Andriamanitra. Isaorana ihany koa izy satria matoantsika mbola tafaraka toy izao, matoantsika mbola afaka mifampiresaka, mbola afaka midera sy mankalaza ny anaran'Andriamanitra, ary mbola afaka manandratra ny vavantsika amin'Andriamanitra, dia mbola nome ny aina, mbola nome ny finoana, mbola nome ny fahatokisana, mbola nome ny fanantenana, fa ho afaka izao zavatra rehetrarehetra izao, ary hiposaka indray ny masoandro ary ho tafaraka miaraka aminy isika. Ary matoky isika fa na dia eny ary fa na dia tratry ny zavatra ohatran'izao a, dia isavatsoa izay efa nomanin'Andriamanitra ho antsika, efa miomana, efa akaiky, efa akaiky eo. Nyresantsika tamin'ny farany tao Matio toko fahaefatra amby roapolo dia momba ny faran'izao tontolo izao sy ny farany, izay farany ratsy rehetra, faran'ny fahafatesana, faran'ny tsy fahombiazana rehetra, kanefa koa fiandohany ny fiainana vaovao indray a, izay tsy misy ny ratsy intsony. Ka ny fampahirezana izay nomen' Jesosy antsika tamin'izay, tamin'io teny eo amin'ny Matio toko fahaefatra amby roapolo io, ny voalohany dia milaza manao toy izy hoe mitandrema, mitandrema mba tsy ho voafitaka. Aza matahotra, aza matahotra ny fonareo, aza matahotra, aza miahia, aza mitebiteby, fa matanja. Dia niteny koa izy manao hoe maharetatra amin'ny farany, mahareta amin'ny fitiavana. Eny fa na dia ny sasany ary, eny fa na dia manodidina antsika rehetrarehetra ary, dia lasa amin'ny ratsy daholy, lasa mifankahala, lasa tiateny. Aoka isika atoky an'Andriamanitra ary aharitra hatramin'ny farany, aharitra amin'ny fanaovatsoa, aharitra amin'ny fitiavana. Ary ny farany ny hitantsika dia miambena. Aoka isika hiambina, aoka isika hivavaka, aoka isika hamaky ary hihinana izany tenin'ny soratra masina izany, ary aoka isika hangataka ny fanahy masina mba hitoetra amintsika mandrakariva. Hanjaka ao amin'ny fiainantsika, hanjaka ao amin'ny tokantranontsika, hanjaka amin'ny fiangonana. Ary ny tiako zaraina amintsika androany dia ilay toyany manao hoe ataovy izay ahatonga anao ho vonina. Tsy miomana ihany, tsy miomana ihany, fa ho vonina. Ho vonina isan'andro isan'andro. Ka ho anisan'ny olom-boavonjy isika, ho anisan'ny olom-boafidy ka ho vonjen'Andriamanitra. Tsy voavonjy fotsiny amin'ity fiainana eto ambany ity, fa voavonjy amin'ny fiainana mandrakizay, ary ho tafaraka miaraka amin'i Jesosy Kristy rehefa iverina eny amin'ny rao lanitra isika. Izy a dia hiaraka hitsena anazy isika, ka hiaraka aminy mandrakizay, mandrakizay. Izay ny faniriko, izay ny vavaka, izay no fanirian'Andriamanitra koa. Mety hoe mieritreritsika hoe roviana ihany ny fantongavan'izany fotoana izany. Tadio ny zavatra tenenyny soratra masina, Petera faharoa toko fahatelo ny andinin'ny fahasivy. Tiako zaraina amintsika io teny io satria zavatra lehibe mihitsy. Dia izao ny teneniny: ny Tompo tsy mahaelan'ny teny fikasany araka ny ataon'ny sasany ho fahaelany, fa maharo-po aminareo izy ka tsy tia ny hiso very, tsy tia ny hiso very, fa mba ho tonga
amin'ny fibebana izy rehetra. Karaha ny sitrak'Andriamanitra zany a, dia tsy misy ho very isika. Tsy tiany ho very ianao, tsy tiany ho very aho, tsy misy tiany ho very ny manodidina antsika na ny zanakitsika, fa tiany ho avitra daholy. Ary maro-po amintsika izy, mahatonga antsika, mahatonga azy mbola hame fe-potoana, ahatonga antsika mba hibebaka. Ary ny fibebahana tiany resahana eto dia ny fiakaintsika fa mpanoto isika, ary mba hahafahantsika miova, mitoetra, mahazatra izay tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Hiala amin'ny fahazaran-dratsy, hiala amin'ny faharatsiam-panahy, hiala amin'ny fasiahana, hiala amin'izay toetra rehetrarehetra izay tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra, fa hitodika aminy ary hanatona anazy ary hiova fo. Tiany isika ho avitra. Ary misy teny anankiray koa ao amin'ny Efesianina. Efesianina toko faharoa. Efesianina toko faharoa. Ary ny andininy fahavalo dia milaza toy izao: fa fahasoavana no namonjena anareo amin'ny finoana. Tsy avy aminareo izany fa fanomezana avy amin'Andriamanitra. Fa fahasoavana ny namonjena anareo amin'ny finoana. Izany hoe efa nivonjen'Andriamanitra isika satria noho ny fahasoavan'Andriamanitra. Efa avotra isika. Efa nafahany fahotantsika rehetrarehetra tamin'ny maty teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy Kristy. Ary tsy avy amintsika izany fa avy amin'Andriamanitra. Ka raha manontany tena hoe za ve voavonjy, za ve voavela ny eloko, dia ny valiny dia hoe eny, voavela ianao. Fa mino ve ianao? Matoky izany ve ianao? Fa voavela tokoa, dia voavelan'Andriamanitra tokoa ny fahotanao. Dia ny andininy fahasivy eo amin'io Efesianina toko faharoa ihany dia milaza toy izao hoe: tsy avy amin'ny asa fa ndrao isy irehire. Tsy avy amin'ny asa tsika izany. Tsy hoe akory hoe manao soa na hoe manao ny tsara na manao mety na miezaka mankany am-piangonana, manao ny fanatitra, manao ny fitantanana ny hafa rehetra, fanampiana ny hafa rehetra, ny fitolizirina amin'ny filazantsara, na ny fanaovana fahagagana isan-karazany, na mivavaka. Tsy hoe akory hoe manao an'izany isika, dia izay no mahatonga antsika ho avitra, fa noho ny fahasoavan'Andriamanitra. Nefa kosa, eny fa na dia asan'i Kristy Jesosy ary izany, dia izao ny teneniny hoe eo amin'ny andininy fahafolo: fa asany isika voaforona tao amin'i Kristy Jesosy mba hanao asa tsara izay namboarin'Andriamanitra rahateo mba handehanantsika eo aminy. Izany hoe refitiana izany dia izao ny tenen'Andriamanitra manao hoe efa avitra tsika fa tiany a hanao asa tsara izay efa nomanin'Andriamanitra hatrany amin'ny voalohany indrindra mba ho ataosika, mba ho ataotsika izany amin'izao fotoana izao. Ka eto izany a dia tiako marihana tsara mihitsy manao hoe efa nomen'Andriamanitra ny famonjena isika. Matoki, aza matahotra fa efa neken'Andriamanitra namoiny ainy mba hamonjenanao. Fa anjarantsika amin'ny finoana, amin'ny fatokiana, amin'ny fanekenany hoe ti aho Andriamanitro avelao. Ary ny tian'Andriamanitra koa dia ialantsika amin'ndratsy rehetra. Hibebaka, hiteny manao hoe mila ny famonjena avy aminao tokoa dia omen'Andriamanitra atsika izany. Fa tsy tiany izany eo fotsiny tsika. Matetika tsika kristiana dia isaky ny mankany am-piangonana, isaky ny tonga ny fandraisana amin'ny fanasany tompo, isaky ny tonga ny fiantsoana dia mangataka famelana keloka amin'Andriamanitra hoe mamela re fa diso tokoa tamin'ny tsy nety rehetra nataoko, dia mijanona eo isika. Fa ny fanirian'Andriamanitra dia tsy hijanona antsika eo fa ny andehanantsika lavidavitra kokoa. Ary ny toy eny amin'ity teny eo amin'ny Matio toko faefatra amin'ny roapolo sy ny fahadimy amin'ny roapolo ity dia milaza an'izay hoe inona ary izany no tokony ho ataontsika? Efa vovony isika ary iverina Jesosy Kristy handray antsika rehetrarehetra, ka inona no tokony ho ataontsika mba ho vonona? Dia izao a ny zavatra teneny hoe misy asa tsara izay efa nomanina ho anao, ka raiso izany a ho ataovy. Dia rehefa jerentsika ny fepetra sy ny fampianarana ataon'i Jesosy amin'izany andro farany izay iainantsika izany,
Dia izao ny teneniny ao amin'ny Matio toko fahefatra amby roapolo andinin'ny fahe dimy amby efapolo dia milaza izy hoe iza moa ny mpanompo mahatoky sy manatsaina izay notendrenin'ny tompo hifehny mpanompony mba hanome hanina amin'ny fotoanany. Sambatra izany mpanompo izany raha avy ny tompony ka ahita azy manao izany. Lazaiko aminareo marina tokoa ho tendreny ho mpanapaka ny fananany rehetra izy. Ny zavatra resahana eto dia izao hoe rehefa iveriny Jesosy Kristy ka mahita ny mpanompony manao soa, manome hanina ny namany mpanompo tahaka anazy amin'ny fotoanany, dia izay no atao hoe mpanompo mahatoky sy manatsaina. Ny sitrak'Andriamanitra izany dia hoto mpanompo mahatoky sy manatsaina isika. Tsy hitalao fotsiny hoe avelao ireny fa ho tako, fa nitodika amin'Andriamanitra ka manao ny sitrapony. Hoy Jesosy hoe izaho izy izy dia manao ny asa izay ataony raiko any an-danitra. Izany hoe mikarakara ny hafa, manasitrana ny hafa, manome sakafo ny hafa, manao izay mahasoa ny manodidina ny hafa. Dia nisitrak'Andriamanitra koa mandra-piverenan'i Jesosy Kristy dia nanaovantsika an'izay asa izay nataon'i Jesosy izay a, izay asa efa nomanin'Andriamanitra ho ataontsika, dia ny anisoa izany ny manodidina antsika. Fa hoy izy raha manao anakapo izany mpanompo ratsy mpanompo ka ratsy fanahy izy ity, dia hoy izy hoe maharitra ela ny tompoko, ka dia mikapoka ny mpanompo namana izy ary mihinana sy misotro amin'ny mpimamo. Dia ho avy ny tompony izany mpanompo izany amin'ny andro tsy apoiziny ary amin'ny ora izay tsy fantany, dia ho tapahany roa izy ka homena anjara any amin'ny mpiatsara velatsy. Mpanompo koa ito anankiray ito, fa miandry an'le fiheviany Jesosy Kristy koa izy, fa miandry hoe mbola hoelo izany, mbola manam-potoana, dia miandry izy hoe roviana moa izany izy no mety ho tonga. Mikatsaka ny fotoana izy, mijery izy hoe aiza ho aiza moa izany ny fiverenan'le tompony. Dia mandritra an'izay fotoana izay izy manao izay sitraky ny fony, manao izay dany ny kibony, ary ny ratsy indrindra dia mikapoka ny mpanompo namany. Ny tinitenena eto dia izao hoe tsy fantatrintsika ny fotoana izay iverenan'i Jesosy Kristy, ka tokony ho vonona izany tsika amin'ny fotoana rehetrarehetra, fa tsy hijery hoe roviana moa izany fotoana izany no tonga, fa amin'ny fotoana rehetra izay omeny antsika dia ararotiny izany fotoana izany a hanasivana soa ny hafa. Aokany isika mba ho anisan'ity mpanompo ity izay tenenao hoe mahatoky sy manatsaina. Raha dinihantsika tsara dia eto Jesosy mampitandrina ny olona rehetrarehetra. Misy fomba anankiroa izy izy mahatonga antsika ho mpanompo, na mahatoky sy manatsaina, na hoy izy izy a dia mpanompo ratsy fanahy. Mbola manana fotoana isika izao hifidianana, mbola mampitandrina antsika izy izao hoe tia ny lalana tsara izay tokony hisorana. Ninoninona ny fiainanao ankehitriny, ninoninona toetranao ankehitriny, ninoninona zavatra mitranga aminao ankehitriny, dia mbola mampitandrina anao Jesosy Kristy manao hoe manaova tahaka ny mpanompo izay mahatoky sy manatsaina. Dia amin'izay ho sambatra ianao rehefa tonga ny tompo hiverina, ka mahita anao manao ny asa soa izay efa nomaniny anao hatramin'izay. Rehefa toizana ity teny ity ao Matio toko fa dimy amby roapolo dia mizara anankiroa eto. Misy ny amin'ny andaniny anankiray ireo izay manao izay sitrapon'Andriamanitra, ary misy ny andaniny anankiray ireo izay tsy manao ny sitrapon'Andriamanitra. Dia manomboka izany amin'ity fanoharana momba ny virijiny folo. Dia ny virijiny folo voalohany a, izay dimy voalohany a, izay adala. Dia ny mahasamihafa n'le dimy adala sy ny dimy endry ozy izy a, dia ny fananana ny fitondrana ny solika. Ho jerentsika amin'ny farany ity solika ity, fa tsy inona koa izany a fa mikasika ny fanahy masina. Ary rehefa mitohy ny tantara dia misy mpanompo indray, fa toy izao hoy Jesosy ny fanjakan'ny lanitra, dia misy mpanompo anankitelo. Ny anankiray voalohany a nomena talenta dimy, ny anankiray faharoa nomena talenta roa,
anankiray farany a nomena talenta iray. Dia tamin'izy anankitelo ro a ny roa voalohany nampiasainy zany talenta zany dia nahazo tombony izy. Dia rehefa tonga ny tompony dia naveriny zany talenta zany. Fa ny anankiray kosa tamin'izy ro dia vo narainy talenta ray nomena azy izy. Dia lasa izy nihazakazaka nandevina zany. Dia rehefa nalevina ilay izy a dia nitahiriziny tsara mba tsy ho very. Dia hoy izy eo anakapony hoe rehefa miverina ny tompoko dia ho raisiko indray izany. Dia izay tokoa ny nataony. Dia rehefa tavaverina ny tompony dia naveriny ny talenta dia nitenenina hoe ty hoy izy ny talenta izay nomenao anahy. Fa fantatra ianao izy izy fa tompo masika. Dia natahotra hoe izy izy a dia tsy navelako a ho very zany talenta zany fa dia nitehirizoko tsara ka dia tsy. Ny zavatra resana amintsika eto dia hoy izy hoe ny mpanompo rehetra dia nomena talenta avy fa misy ny nampiasa zany ary nisy ny nandevina zany. Efa rentsika foana izay toriteny izay ary matetika ilay izy rahaisina ohatrany hoe vola na hoe fahalalana na fahaizana dia hoe ampiasao izany zavatra rehetrarehetra izany a mba hiderana an'Andriamanitra ary mariny izany, mariny izany zavatra resana izany fa tiako misy fomba iray izay tiako hijerentsika nyity teny ity androany. Inona moa ny talenta izany rehefa jerena any amin'ny teny sasany izay nampianaran'i Jesosy? Tadidinareo nisy lehilahy anankiray araka ny resantsika tamin'ny farany momba ny famelan-keloka dia nanana trosy talenta iray alina izany lehilahy izany dia navelany tompony izany talenta izany. Ny talenta izay resahana eto a dia raisina ohatrany hoe ampitoviana amin'ny hoe zavatra tokony natao ohatrany hoe trosa izany, zavatra tsara tokony natao nefa tsy natao dia lasa trosa ilay izy. Ka raha raisiko izany ito talenta dimy sy talenta anankiroa sy ny talenta iray eto a dia ohatrany hoe zavatra tsara nomen'Andriamanitra antsika tokony nataontsika nefa tsy natao ilay izy. Dia zavatra soa izay nomen'Andriamanitra antsika izay nangatahany mba ho ampahafantarintsika nefa indraindray tehirizintsika fa tsy ampiasaina. Dia te hijanona amin'izay lafiny anankiray izay a androany. Dia inona moa ny zava-tsoa rehetra izay nomen'Andriamanitra antsika? Ny aina, ny fotoana, ny fahasoavany. Ary ohatra ka hijery amin'ny zavatra hafa indray dia ny fanahin'ny masina, ny fitiavany. Moa ve izany fitiavana sy ny fifaliana sy ny fiadanam-po izay nomen'Andriamanitra antsika izany tamin'ny alalan'ny fanahin'ny masina tehirizintsika, afenina, apetraka any anaty any ambany fandriana, any ambany ondana, apetraka anaty coffre-fort mba tsy hikitika sa zaraina? Moa ve ny fanahy masina izay nomen'Andriamanitra antsika izay tsy nasiany tambony na fisiany fepetra izay nomeny antsika ampiasa velantsika ve ny fanahy masina hiasa, hiasa amin'ny fiainantsika sa tazomina? Dia ankehitriny Andriamanitra manao hoe ry havako, ry zanako, aza tazomina izany fa zarao, aza tazomina izany fa ampiasao, aza tazomina izany fa velao hanova ny fiainanao sy hanova ny fiainany manodidina anao. Ary misy fanomezana lehibe izay nomen'Andriamanitra antsika anankiray koa izay tiako zaraina eto dia ny famindra-po sy ny famelan-keloka izay nomen'Andriamanitra antsika. Raha talenta raisina amin'ny hoe talenta ny famelan-keloka izay nomen'Andriamanitra antsika dia be dia be dia be dia be. Hoy Jesosy rehefa namaly ny fanontaniany Petera izy hoe impiry moa izany tokony hamela ny namako izay nanota tamiko? Dia nanontany Petera hoe impito ve? Dia Jesosy nanao hoe impitopolo impito. Izany hoe raha isaina izany a dia be dia be be dia be be dia be. Indray mandeha ny ezaka nanao an'ity calcul hoe impito impitopolo moa impiry. Dia rehefa nizaraiko ilay izy hoe mandritry ny fiainan'ny olona anankiray a, mandritry ny heritaona, mandritry ny ray volana na ndray andro na ndray ora na ndray minitra na isan-tsegondra dia mihoatra ny roa arivo mamela antsika
roa arivo mahery a isa tsegondr'andriamanitra isaky ny fahotana mihoatra nohontsika miaina zany nefa zany a ny ataon'andriamanitra atsika tsy mino a hoe zay isa zay fotsiny fa nytian'andriamanitra tenenya rehefa mijery 70 izy de tena mandray ny zavatra lehibe indrindra ny zavatra tanteraka rehefa mamela antsika izy de mamela antsika tanteraka ary tsy saina zany tsy voaesa zany de toy izany koa no tenen'andriamanitra hoe nareo koa ny mpiry nareo talenta firy raha isaina ny famelan-keloka zay meko anareo de nareo koa de tokony angataka famela tokony hamela koa ny namanareo manomboka eto zany tsika de tsy angataka tsony hoe avelao ny fahotako re tompo satria sitrak'andriamanitra mamely zany fa hoe jesosy hoe rehefa mivavaka anareo de hoe mamela ny helokay tahaky ny namelanay zay meloka taminay andriamanitra zany ame hery atsika hamela ny fahotany namantsika rehetrarehetra ka raha tsy ampy zany fahalalantsika zany any de mangataka amin'andriamanitra tsika hoe meo hery a meo ny fahasoavanao a hamelako ny namako raha dinihana zany ny talenta teto misy amintsika ny men'andriamanitra fahasoavana be deibe ary raha ti teny fanoharana nomeny jesosy ity de isika rehetrarehetra na hazo fanomezam-pahasoavana daholo eny fa na de raisintsika ohatrany hoe iray fotsiny ary zany nefa na de zay iray zay ary de ampy zaraina amin'ny hafa mety hoe manana heritrerisika hoe rehefa maome zavatra olona de lasan'le olona le izy mariny zany rehefa maome boky de lasan'le olona maome akanjo de lasan'le olona rehefa maome trano de misy faritra ohatranotsika lasan'le olona rehefa maome sakafo de lasan'le olona fa mario tsara fa matetika ny olona zay généreux zay maome zay malala tanana de matetika reny olona reny a men'andriamanitra fahasoavana misimisy kokoa ary matetika reny olona reny a mbola manana mihoatra lavitra noho zay tena ilainy satria menin'andriamanitra misimisy izy mario tsara ny ny fahasoavan'andriamanitra fa rehefa maome anao a de meny misimisy kokoa rehefa mizara vola ianao a de ampiny misimisy kokoa ny miditra aminao rehefa maome sakafo ianao a de tsy lany sakafo mihitsy eo an-trano rehefa maome fotoana ianao a de ohatra ny amboarin'andriamanitra ny fotoananao lasa avitanao zavatra bebe misimisy kokoa ary ny zavatra mahagaga indrindra de ity rehefa manome fitiavana ianao a de mahazo fitiavana betsaka misy lavitra noho zany rehefa maome famindrapo anao a de mahazo famindrapo misy mihoatra lavitra noho zany rehefa maome fahalalana ianao a de tsy miena amin'ny fahalalanao fa vo maika amin'ny tombo rehefa manome ny famelan-keloka ianao a de avelan'andriamanitra koa ny elokao ka ataovy ny asa soa zay efa nomen'andriamanitra anao fa efa be deibe ny zavatra tsara nomeny anao de taterao zany hanasoavana ny mandidina koa rehefa jerentsika ny amin'ny faranyity bokyny matio toko fa 5:20 ty de rehefa milaza jesosy hoe inona ny zavatra hitranga any amin'ny faran'izao tontolo izao de hoy izy rehefa ho tonga ny zanak'olona amin'ny voninahiny ary arahany anjeliny de hipetraka eo ambonin'ny seza fiandrianany izy ary ny firenerehetra rehetra angonina eo anatreny de anavaka azy izy tahaka ny mpiandrondry anavaka ny ondry amin'ny osy ary ametraka ny ondry amin'ny akavanany izy ary ny osy amin'ny akaviany de rehefa toizantsika de milaza izy toy izao hoe amin'la napetrany tamin'ny akavanany hoy izy hoe avy ianareo izay notahin'ny raiko mandovany fanjakany izay voavotra ho anareo hatr'izay nanorenana izao tontolo izao fa nona de nomenareo hanina nangetaheta de nampisotroanareo ny vahiny a de napetranonareo tsy nanankitafy aho de notafianareo narary aho de notsabonareo tao an-tranomaizina de novanginareo ny zavatra tenen' jesosy eto de zao hoe reto olona zay napetraka andriamanitra mba handova ny fanjakan'ny lanitra de reo rehetra zay nanao ny soa nanao ny tsara de manontany teny reo olona reo manao hoe ovina izay ny nahitanao tahaka izany de hoy izy hoe zay nataonareo tamin'ireny kely indrindra zay nataonareo tamin'ny manodidina anareo ireny ozy izy a de nataonareo tamin'ny kokoa de av eo reo tonga ny anjarany reo zay nataony teo amin'ny akaviany de hoy izy hoe
tanemdrin na uria ni satra nahazo anahy nefa tsy nisy ninona nahataonareo tamiko. Dia nanontaniko roa oviny ianao nitratran'izany nefa tsy nikarakarainay. Dia hoe Jesosy hoe rehefa tsy nanao an'izany tamin'ireo manodidina sy kely ireo nareo izy izy a, dia tsy nanao an'izany tamiko koa. Tsy hoe kory avitra tsika satria nanao soa, fa ny zavatra teneny dia izao hoe satria nareo avitra dia manaova soa ary satria nareo manao soa izany hoe manao ny sitrapon'Andriamanitra, manao ny asa ataon'Andriamanitra izay any an-danitra, dia nareo izany a no anisan'ny olom-boafidy, anisan'ny olom-boavonjy. Riavana, aoka isika tsy eritreritra fotsiny tenantsika. Tadidiova efa namony ain'i Jesosy hamonjy anao, efa averimberiko foana izany. Ary tsy tokony atahotra intsony hoe ahoana re no avoko ity, fa aoka isika atoky hoe efa nomen'Andriamanitra izany fahasoavana izany a, ary manomboka eto kosa dia hany izara izany fahasoavana izany. Efa navelan'Andriamanitra ny fahotako ka ndeha koa hamelany heloka. Efa tian'Andriamanitra ka ndeha koa ho ty. Efa notsaboin'Andriamanitra ka ndeha koa hitsabo. Efa nomen'Andriamanitra sakafo a ka ndeha koa hanome sakafo. Efa natolon'Andriamanitra nahazo tamin'ny ahy tanteraka ny ainy ka ndeha koa mba hizara izany. Tsy midika koa izany hoe tsy hitandrinytsika ny fiainatsika, fa aoka tsy hijana fotsiny amin'ny tenatsika. Fa izao ny tenin'Andriamanitra ny toidy voalohany dia izao: tiava Jehovah'Andriamanitra amin'ny ainao rehetra, amin'ny herinao rehetra, amin'ny fanahinao rehetra, amin'ny fomba rehetra tiavy Jehovah'Andriamanitra ao. Dia hoy izy hoe tiavako namanao tahaka ny tenanao. Aza mijanona fotsiny amin'ny tenanao fa jeroko ny manodidina. Ary fotoana tahaka izao dia sady karakarantsika ny tenantsika no fotoana koa ararotina hijerena ny hafa. Aoka ny Andriamanitra androany mba hanome antsika hery, hanome antsika risopo, hanome antsika fitiavana feno mba andeha hizara koa ny fitahiana amin'ny havana rehetra, amin'ny manodidina antsika rehetra, amin'ny mpifanolo-body rindrina. Aoka izao fotoana izao mba ho fanehontsika ny fitiavana izay azontsika avy amin'Andriamanitra ary hizara izany koa amin'ny manodidina antsika. Amaranako izao fotoana izao dia misy zavatra kely anankiroa tiako zaraina aminareo. Efa nizarain'ny olona tamiko ilay izy dia tiako zaraina aminareo koa. Dia angamba tiany anankiray voalohany, fantatritsika tsara misy posta maromaro momba n'izy ity. Hoy izy ny vazaha hoe ravin'ny sara, fa ny antsika malagasy hoe ravin'ny tsara. Ravina tsara izay men'Andriamanitra ny malagasy ary fahasoavana be ho an'izao tontolo izao izany, fa ty anisan'ny mamonina ny virus. Tsy mpitsabo akory na farmasian tsy afaka mame torohevitra anareo a, fa zaraiko aminareo fotsiny fa misy zavatra tsara ohatran'io izay men'Andriamanitra antsika, dia tiako hoe zaraina amintsika. Fantatritsika izany. Misy anankiray koa izay tiako zaraina aminareo, tiako tongolo gasy izy ity. Ay hoy izy ny vazaha tongolo lay. Dia misy fomba maromaro anaovana anazy, na hohanina fotsiny izy na tenena. Tsy afaka tsy mahalala hoe ahoana ny tena mahatsara ho antsika rehetrarehetra, fa efa nandramako doily izy anankiroa ireo ary ty anankiray ty efa ikasy mihitsy, fa sady manadio ny any anaty any, manadio ny rà no manafaka koa ny virus isan-karazany. Tsy midika koa izany hoe tsy hoany ampitsabo isony isika rehefa marary, fa sady fiarovana ihany ilay izy a no manampy antsika koa. Ny tena avantagen'izy ity anankiray ity dia izao: rehefa mihinana an'ity dia misy effet secondaire. Ilay effet secondaire io a lasa misy distance ho azy, ka na ianao ihany a no mitandrina an'ilay distance, na ilay olona marehan'ilay fofona teraka izy ity, dia mahatonga antsika izy distance. Ny olotiana ihany, ny olotiana izay akaikitsika ihany ihany a no manaiky mbola mandray makeo akaikeo. Ny zaran'ireo anankiroa ireo ahako misy zavatra isan-karazany izay mety hoe mahasoa antsika, fa anisan'ny zarana ihany koa. Rehefa mizara ohatra an'izao dia raisina ilay izy dia ampiasaina, dia andriany koa ankehitriny.
Ndesana teo hoe ny mahasamihafa ny virijiny adala sy ny virijiny endry dia ny fanahymasina. Ny fananana ny fanahymasina ao amin'ny teny. Tsika rehetrarehetra izao dia mino an'Andriamanitra dory. Be diaibe ny olona manodidina antsika mino an'Andriamanitra. Ary efa zaraina aminy hoe riavana, raiso ny fanahymasina. Dia zavatra efa nandramako ny manana ny fanahymasina atao boky dia tiako zaraina anareo izany. Dia raha ohatra isika ka tena mahatoky tokoa dia mandray izany fanahymasina izay. Tahaka ny fandraisantsika ny ravitsara na fandraisantsika ny tongorona ny fanafody isan-karazany izay omen'ny dokoterantsika. Fa andrany Andriamanitra dia manao hoe enao koa mba ho fanavotana ny fanahinao dia raiso ny fanahymasina. Aokane isika mba handray izany fanomezana izay lehibe izay nomen'Andriamanitra izany. Koa manisan'ny mpanompo hendry manatsaina mahatoky ary mino hatramin'ny farany ka rehefa ho avy Jesosy Kristy dia ho vonona isika ary andray azy amin'ny fifaliana eny amin'ny raha ao an-danitra. Andriamanitra ny homba antsika mandrakariva eny fa na dia amin'izao fotoana sarotra izao ary indrindra indrindra amin'izao fotoana sarotra izao ny fahasoavan'Andriamanitra toetra amintsika tsirairay avy. Amen. Alohan'ny amaranantsika izao fotoana izao dia hiaraka hivavaka isika. Tompoandriamanitra io, misaotra anao izay satria efa novonjenao. Misaotra anao izay satria efa namoiny ahinao teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy Kristy. Ampianaro izay Tompo ary omeo hery, omeo ny fananao masina mba hahaizanay mamela ny heloko ny namanay tahaka ny namela anao anay. Dia amin'izay koa ho avelanao tanteraka ny fahotanay. Ampianary koa izay Tompo Andriamanitra io ho feno izany fananao masina izany ka hahafahanay manatotosa ny asa tsara izay fanomanao anay tsirairay avy. Ka ny fotoana izay menao anay rehetra na ny ao an-tokantrano izany na ny manodidina anay izany na amin'ny olona mifanerasera aminay izany dia aokane izay mba hanisy soa ireny olona ireny koa tahaka ny nanaovanao soa anay. Eny Andriamanitra, tsy andro fotoana izay na eritreritra izay fa mbola hoela ny fotoana iverenanao. Fa aokane izay fotoana rehetra omenao anay isan'andro isan'andro isan'ora isan'minitra dia hanatanterahanay izany asa soa izay efa nomaninao anay izany. Misaotra Tompo noho ny fitiavanao. Misaotra Ray noho ny fitahinao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no angatahana izany vavaka izany. Amen. Reraka ny fo mafilotra ny ady atao ety mbola no fiany mbo mora resy famaly fantatrao Jesos familo fizao tontolo izao tandro banyo dikelinao ka satany izay mandrovitsy te masikery reraka ny fo nefa fantatrao toko Jesos ninonino nanjo hoanilako ianao ka raha mbola misy ainako mitempo ao anatiko ao ary ko mitsotry tantanay ireo sandrinao Jesos dia lazaiko farao avy anao no hitsena kwana ama fisy tu ama fisy
izay natao izay natako taminao tsy hiemotrao fa tsy misy ataoko re are afa-tsy ny fitiavanao sy ny ray izay nalatsakao hanavotanay hamafisiko izay nekeko taminao jesoa ka tsy hanantahotrao feo anilako ianao ka raha mbola misy anako mitempo ao anatiko ao ary koa mitsotra hitantanay ireo sandrinao jesoa de lazaiko fa raha hoavy Riavana, raiso ny tsodrano avy amin'Andriamanitra tompontsika. Ary ny tompo anie, hampitombo sy hampandroso anareo amin'ny fifankatiavana sy ny fitiavana ny olona rehetra. Mifalia mandrakariva, mivavaka aza mitsahatra. Misaora amin'ny zavatra rehetra, fa izany no sitrapon'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy ho anareo. Aza mamono ny fanahy, aza manao tsinotsinona ny faminaniana, fantaro ny zavatra rehetra, hazony mafy izay tsara, fa dio ny fanao ratsy rehetra. Ary Andriamanitra ny fiadanana anie, hahamasina anareo samy ho tanteraka, ka aoka harovana avokoa ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo ho tanteraka ka tsy hanatsiny amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy tompontsika. Matoky izay miantso anareo sady izy ihany no anefa izany. Mandehana amin'ny fiadanana amin'ny anaran'ny Dray sy ny zanaka ary ny fanahy masina. Amen.